Atolotry ny Radio Don Bosco ho anareo anio ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Sedra voalahatra. Nosoratan'i Césaire Mysterio. Hovelomin'i Rakoto, Faly, miaraka amin'i Oly, Ihary ary Vanintsoa. Nandre feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Iolosoa. Ortisetra! Ortisetra! Ah, ahoana ramose? Le zalahy ty. Ah, mbola tsy vita mantsy ny zavatra nampanaovinao ako. Mhm. Tsy be fandaharan'olona tsy lafo izao a. Eh, eny ramose. Miomany lahy a, fa hiaraka amiko andeha haka vokatra any ambanivohitra ialahy. Raha hariva tolakandro io a. Lavidavitra ihany mantsy ny lalana mankany iny ka. Sao dia sahirana irery ihany aho raha toa ka sendra manondrana any ny fiara. Azonao ve izany e? Dia alamino daholo aloha ny asan'ny lahy rehetra anio mandra-piveriko. Avy any aho a, tonga dia miainga avy hatrany tsika. Azonao ve izany e? Dia izao a. Eny ramose. Angony daholo le gony ao amin'ny fitoeram-bokatrao lesy a, zay. Ka za anie ramose ka mbola irahan'i madama hanatitra ny entan'i mademoiselle Voary eny amin'ny toby fiantsoana ny taxi-brousse rehefa vita ny raharahako e. Sady. Aa, za aloha zao no mibaiko an'lah e. De tanterao zay lazaiko an'lah, azon'lah ve zany e? Sady angaha koa lah de hijanona ela be any e. Sa mody hiala bala eo indray an? Sedra! Sedra! Ahoana izay madama a? Hay! Efa miantsoantso mafy dia mafy ery ve aho vao mamaly? Zao e! Ahoana madama? Nanafatra ahy teo voary fa miainga loloha hono nareo e! Dia ahoana izany ramose? Ahoana amin'inona letsy, ahoana amin'ny ahoana? Tsy be ady hevitra eo lahy fa mandeha fotsiny tsika anio de zay ihany e! Ssy! Fa ahoana marina moa ny fandaharam-potoananareo anio rangahy ty a? Ka aa zao e! Andeha haka vokatra any ambanivohitra any re zay androany ramatoa a! Hay! Niantso ahy telefaonina vao maraina teo mantsy ry zareo io maraina io e! Fa ahoana ka? Amin'ny firy izany fanaterana ny voary izany sao dia mba ho taraiky eo e? He! Rehefa avy any am-pianarana hono ny voary a, dia mandeha manatitra ny entany aloha i Sedra. Mety tsara fandaharam-potoananareo fa ilay entan'ny voary koa mavesatra dia tokony haterin'i Sedra izy aloha e. Hay ve e! Milaza ny handeha hiala sasatra kely any amorontsiraka any mantsy izy e. Ah, ndray izany fitiavan-tenan'ireto e. Dia tsy mba eritreretin-dry zareo akory ny mety ho fahasahiranako sy ny olana mety hiseho. Manginy fotsiny moa ny fitohanan'ny fiara. Eh, afaka ny hanao inona moa e? Sedra, mandehana aloha ianao ampidiro fahana etsy aho fa za tonga dia ho etsy amin'ny coopérative etsy hamandrika ny toerako e. Haingana ianao a! Ah, omeo haingana ary mademoiselle ny vola hividianako fa efa sasa-miandry aho zay ramose a. Ary za izay narana baikobaikoana a! Tsy miraharaha an'izay fandaharam-potoananao any aho. Aty aloha vidano vetivety aho fa efa mitebiteby fatratra ery izay ny malalako miandry ny fahatongavako e! Zany toetran'ity tovovavy ity marina e! Zany raha mba nasiany dikany aho marina. Toa tsy ray aman-dreny tsy zanaka ireto fa dia mitovy toetra daholo ka. O ramatoa ty a! Fa aiza ihany ary le sedranao toa tsy niverina ihany e? Asa! Tena mandreraka mihitsy izy izany a! Aiza ve ko efa ho adin'ny firy izay dia mbola any ihany izy ko! Dia asa re rangahy izay mahavariana an'iny ihany fa sa asa variana amin'inona indray? Angaha tsy tena manirikiry mihitsy e! Fa angaha moa tsy efa noteneninao tsara izy vao nandeha tany kosa e, an? Tena efa nataoko folo hafatra mihitsy izy e! Sady tsy efa fantany koa ve hoe mila mandeha androany nareo e! Hum! Dia mahazo ahy iny rehefa tonga eo a! Hum! Aiza ve dia efa ho adiny firy any foana! Mandreraka Ny ka! ora tokony handehanana ity efa dila. Aa! Ame sakafo eo aloha fa hiany an-dRazaka tsy hivalana eto kosa ve ako? Si! Andraso vetivety ary jerevako sakafo ianao e. Eh, misaotra e. Aha, amin'ny firy ary izao? Oay, tena taraiky aho marina androany. Misy azy any izay ramose angamba ka. Ny famovozana koa moa ity tena manao ny ataony. Izany raha mba misy iainana mihitsy na mandroso na miverina fa dia fitohanana foana e. Tena lalina ity marina. Nefa ny mpampiasa azy tsy mba mieritreritra an'izao akory fa dia faly manome tsiny foana. Dia asa indray izao izay azo avy aty ka. Dia ahoana marina moa izany? Raha tratra alina any izay sy ramose dia tsy afaka niody aho e. Hmm, manahirana koa ity kilasy mody ity ka. Nefa ny akany keliko ve dia ho avelako aiza e? Efa io ny nifoforako sy nikelezako aina. Aleo rangaha fa hita eo ihany izay tohiny e. Sss! Ny fiarako ity zara raha mikisaka mihitsy. Sa ve hoe ataoko tia tongotra amin'izay e? Oh, ramatoa ty a! Toa mbola tsy tonga foana ianao hatramin'izao e! Mandreraka e! Marina mafy tsy efa miroa sasany zao. Hum, tena mba tsy rariny kosa zao ka. Hum, mahita le zalahy iny anio. Aleo ho tonga eo anaovako azy anie e. Marina rangahy ty tsy nanita-kevitra any le zalahy iny. Ah, soko. Dia ahoana zao ny fandehananareo? Dia mbola handeha any ve sa hiandry rahampitso e? Ka tena. Marina tsy ho taraiky any nareo raha ny fandehan'ny ora no jerena a. Dia asa re e. Ka aa, efa niantso an-dry zareo tany ambanivohitra kosa aloha teo e. Fa araka ny lazainy hoe Efa voatoby eo daholo hoe ny entana fa dia miandry ny famatrarana azy sisa e! Nefa anie raha izao no mitohy dia humm! Tsy maintsy ho rahampitso maraina izay vao afaka mandeha ka! Marina e! Raha ny fiandrasana an'ilay zalahy iny dia ho taraiky eto ko! Aa! Tapaka ny hevitro fa dia aleo rahampitso ramatoa ity izay vao mandeha! Tena marina e! Ay, mety izany e! Sady sao dia hisy olana any koa ny fiara ka ho sahirana amin'ny andro alina any nareo ka! Eh, izany izy ko! Oay marina! Tena efa amin'ny telo mahery izao. Hum! Nahoana re ny fisafoakan'izy mivady ato e? Tonga ihany aho marina. Hum! Aleo aloha vahina ny vavahady dia ho hita eo ny tohiny e. Ohoay! Tena reo an-davarangana mitazana ireo ny an'i Larisedra. Hum! Sady vinitra dia vinitra ery ny fijeriko an-dry zareo izany e. Hum, dia mahereza lesy ialahy ry seda. Hein, tsy mila izay fanazavan'ny lahy intsony aho, tsy ilaiko intsony. Efa mazava izay ny teniko. Zay e! Amin'ny enina ora hariva ialahy androany vao mody raha tian'lah ny handraisan'lah karama feno amin'ny faran'ny volana. Zay ihany. Sady raha ny vidin'ny fiandrasana an'ity teto no amparina, asa fotsiny. Ah, mba aoka re ry izy mivady e. Lavitra ihany ange ny misy ahy e. Tsy misy an'izany fa rehefa zay dia zay e. Sa mbola tady inona indray? Ah, dia zao koa, tsy handany andro amin'lah eto aho fa ao ny sakafo atoandron'lah. Dia vitao ny zavatra nampanaoviko an'lah, zay ihany. Rehefa tafafindran'lah aty atsinanana hatrany daholo ireo biriky ireo an, dia esorin'lah indray ireo ahitra maniry eo akaikiny ireo, azon'lah zany e. Ary ilaiko vitain'lah zay rahariva alohan'ny hodian'lah. Ah, zay fa andeha ramatoa ty aloha hijery an'ilay fandehan'ny any an-tsena any sao dia manao atsirambina any koa ry zareo a. Dia tsy ho tratra koa ve voary izao e? Nefa mino aho fa ao izy ka. Raha nanana fandaharam-potoana mantsy izy anio hariva dia tsy maintsy hoe nilaza tamiko anikeo. Atra, nefa hay marina moa izay ka tsy tafaraka anao ty anikeoko. Ah, efa itsy aloha itsy koa ny tranon-dry zareo. Andraso. Avy dia ampanenoiko ny sonnerie. Oay, misy mampaneno sonnerie nge izany e. Ary mba iza koa ary izao ao am-bavahady eo izao ka? Sedra! Sedra! Ndeha hoe jereo izao olona ao am-bavahady eo izao. Angaha koa ianao dia tsy mba mahare an'izany e? Ah, eny madama! Aleo aloha ajanona vetivety izany ity famindrana biriky ity. Andraso aloha jerena vetivety fa mety efa elaela ihany aloha izany olona izany tao ivelany tao ka. Za koa moa mbola naka aina tao ambadiky ny trano tao ka. Efa niverimberina ilay izy vao reko. Manahoana tompoko ô? Naman'i Voary ihany, Fitia no anarako. Ao ve izy izay e? Oadray marina! Izany hakanton'ilay tovovavy. Ny volony lava dia lava sady tsotra. Tsy nafatony. Hany ka tsofin'ny rivotra ka lasa nanakona ny masony ilany tsy nahary avy eo dia ahifiny kely. Oay, azafady e! An? Mandrosoa aloha ianao ry tovovavy a! Fa iza izao ry Setra? Zay ve dia mbola tsy novaina ihany e! Iza hono tadiavina? Azafady fa ao ve voary fa izy no tadiaviko raha tsy madiso? Aa, ka izy anie ka tsy eo mademoiselle fa nisy nalehan'izay mantsy e. Manahoana ianao tompoko? Fitia ihany, naman'i Voary. Ahoana? Salama retsy a! Ka inona no atondian-dry aty e? Tsy izany madama fa saika hoe hitady azy aho. Ray groupe mantsy izay any am-pianarana dia misy boky ampanaovin'ny mpampianatra anay izay dia saika hoe hifandinika kely aminy fotsiny aho nefa izy ary izany tsy ato. Eh! Fa inona moa ry setra no mbola mampidogaiga anao eo a? Ndeha vonjeo ny asa fa ny ora anie mandeha ihany e! Andray marina. Mpanampin-dry zareo izany ity tovolahy ity e, raha azoko tsara. Efa mba reraka ery izy izany dia mbola manararaotra naka aina kely tamin'ny fahatongavako nefa dia mbola teren'ilay madama indray. Fa masiaka koa aloha raha ny fijeriko an'ity madama mamamivoary ity a. Mbola tsy ato re tsisy fa lasa any amin'ny faritany any a. Nisy fandaharam-potoana nitampotampoka izay mantsy e. Ny tsaratsara angamba dia mila miantso azy ianao. Mbola tsy fantatra mantsy ny fiverenany fa hoe andeha hisinda kely hono izy fa mba fialan-tsasatra izao e. Ramatoa tsy misy ilana azy. Hum. Ny anaboto ihany no fantany. Eh, tonga aty an-trano eny aty. Izany moa raha mba navelan-dry madama raha tsy vita le asa marina e. Afaka ny hanao inona moa e? Tsy maintsy miaritra satria tsy misy azo atao. Raha ny sitrapoko aloha no nampihariko dia efa efa ela ny niala tsy niasa tao intsony ka. Nefa tsy maintsy misedra izay zava-mitranga aloha ialahy ry sedra. Raha hiala ao mantsy aho dia aiza indray no hahita asa? Dia ho entiko aiza anefa ity fiainako mandry ity e? Hmm. Aleo ihany aloha miaritra sady fantatr'Andriamanitra ihany izay mahasoa ahy e. Mino sy matoky aho fa. mbola ho afaka amin'izao sedram-piainana izao ka. Fa nahalasa ny saiko tokoa aloha ilay tovovavy teo iny e. Toa tsy nety niala tao tao-tsaiko mihitsy ny endrika amam-bikany. Ary tonga dia hita taratra eo amin'ny fomba firesany sy ny fihetsiny ny toetrany. Za koa ty dia lasalasa vinany eto fotsiny. Aleo any izany fa andeha hikarakara ny sakafoko aloha e. Tokony hatory aloha mantsy androany fa mbola hiatrika ady rahampitso sady mahatsiaro ny tenako reraka mihitsy aho izany. Biriky be dia be ireny ve moa no nasain-dry zareo nafindra toerana ho any Atsinanana trano nefa avy eo mbola nisoroka an'ilay tokotany indray avy eo. Eh, sery fiainako mahantra e. Andraso loha antsoina an-telefaonina amin'izay voary amin'ity devoir ity ka. Tsy afaky ny hanomboka an'ity mihitsy mantsy izay telo raha tsy hoe feno dia mba miara-mikatroka. Allô? Allô, manahoana akia ndry ry Voary a? Ny tany aminareo omaly dia tsy tratrako tao ndry. Zany. Andray akia. Zany dia tsy mba niteniteny akory. Ha? Eny e, nefa ahoana ny fandehan'ilay devoir-ntsika tao boky iny ka? Aiza kosa e! Zany ve ki dia mba mety ah! Tsy afaky ny hanomboka mihitsy raha toa ka tsy ao daholo nge tsika efatra e! Sady ny hevitry ny maro no mahataka-davitra. Ha? Herinandro be izao ve ki? Asa! Ho taraiky amin'izany ny antsika ry voary, mba marina e! Sady le boky koa tsy ho vita vetivety mihitsy. Eny ary e! Nefa mba tongava ihany alohan'izay fa sao dia ho taraiky amin'izany tsika akia ka. Zay kiry voary fa mazotoa ndry a. Dia mahazo fafinaretina dia ilazao rehefa hiverina ndry a. Eny e, mifampiantso eo ihany. Zany marina raha mba nirarahin'i Voary akory momba an'ilay devoir. Tena tsy. Iny ve tsy ho variana any amin'ny sipany any indray ka halala hody eo. Hmm. Aleo aloha andrasana teo ito ihany izay atao e. Maraina sady ity ny andro. Dia toy izao foana moa izany ny andavanandrom-piainako. Andeha hiasa. Te hiasa anefa ny asa atao tsy misy fandaharam-potoana fa izay itiavan'ny mpampiasa azy ihany. Eny e, izay ilay fiainana ka tsy maintsy zakaina. Oay, efa ho amin'ny enina latsaka fefany izao fa hum, aleo aloha mandeha amin'izay ka. Hum, lasa aloha hidiana tsara ny trano dia hanainga. Zay. Ary somary andeha mafimafy ihany aloha mandra-pahatonga eny amin'ny fivarotana mofo sy kafe sao dia taraiky eo indray. Aleo mantsy mba asiana sakafo ihany ny vavony sady ny kibo hono mantsy tsy mba lamosina. Hmm. Tonga sahady aty. Ohatray. Be olona indray nge eto izany androany e. Aleo aloha miandriandry kely dia rehefa malaladalaka dia zay vao mikomandy e. Azafady madama, mba hanaovana kafe tsotra sy maka sokaray anie e. Oay e! Tsy fitia ve ry Apitry? Tena izy io. Dia hanantona iny ve sa ahoana e? Nefa moa amin'ny firy izao? Andraso e! Amin'ny enina sy fefany kaika. Ss! Aleo rangahy hanatonako iny vetivety ka. Ah, manahoana fitia? Ah, manahoana? Fa angaha tsy tadidy sady ka? Aa, ah, azafady fa tsy izany re fa taitra fotsiny aho teo iny e. Zany? Ie. Efa maraina ange ny andro e. Misy dia alehako izay dia miandry bus eto aho io. Zany e? Aa. Za koa aloha izao andeha hiasa e. Ah, fa andao anao angamba aloha ry fitia fa mbola hanenjika fotoana. Eny ary e. Eh, mahaontsa ery ity paozin'ity tovolahy ity. Hita amin'ny fihetsiny fa mbola te hiresadresaka ery ity izy fa tsy afaka manoatra fa fehezin'ny ora. Hmm. Zany e. Eny re ry Sedra, amin'ny manaraka indray e. Ah, ka nefa manaraka rahoviana? Eh, ay, ainy e. Vazivazy zay re zany ry fitia. Zay ara fa veloma mbola eo ny. Eny ary e, dia mazotoa ianao a. Eh, ianao koa. Nitodika kely farany taty izy dia lasa nanohy ny lalany. Mampalahelo kely ery ity izy. Ee, ka zao lo tianao atao ry sedra. Ahoana ramose? Zao an. Alohan'ny tena handehanantsika sy ialahy dia mandana aloha lahy atero anaty camion iretsy gony iretsy. Dia ireo fitaovana efa natokako ireo koa letsy a! Ilaintsika any daholo manko ireo. Eh, eny ary ramose a! Sedra a! Za indray le ramatoa sy ny antsoantsony. Ahoana izay madama a? Rehefa vita izay ataonao dia mba ampio kely aho aloha hanakisaka an'ity fanaka ity fa latsaka ato ny lakaviko e! Dia tsy azo ry izy raha tsy akisaka mihitsy ity. Ah, eny madama a! Andraso vetivety fa hanatitra an'ireto fitaovana nasain'i ramose ampidirina ao anaty fiara ireto aho aloha e. Ka aza alozana mihanahana indray fa miandry aho a! Nen'ity ramatoa ity izany dia ny azy ihany no fantany e. Tsy mba eritreretiny mihitsy izay mba manahirana ny hafa fa tsy maintsy ny azy hatrany. Eh, ny ory tokoa no tsy mba havan'ny manana ka. Hum, ahoana ity ry setra? Ahoana ramose? Ohatry ny hoe tsy ampy rivotra anie ity izany kodiarana aoriana izany e. Aa, andraso ajanoko kely etsy aloha dia mba jeren'ny lahy kely eo vetivety izay kodiarana izay e. Fa angaha moa ramose tsy efa voajery tsara avokoa ny mombamomba an'ity fiara ity talohan'ny niaingantsika ka? Aa. Tsy ilaiko be fandaharana eo lah fa mandehana aloha jereo zay de ampy an'lah zay. Eh, eny ara ramose a. Eh, sady mba andeha hivalan'ny rano kely ihany koa ny aloha fa poritra e. Eny hoa, fa zao a, sady efa any ihany lah de mba eto aty koa le rano amin'ny tavoahangy ao ambadika ao, ao anatin'le entana aoriana ao lesy a, azon'lah ve zany e? Zany fitiavan-tenan'le rangahy ty marina. Zany raha mba mihetsika teo amin'ny toerany teo akory izy marina. Hum. Oay. Tena noana marina ity kodiarana aoriana ity ka. Zao ve tsy ho vaky? Hum. Dia voatery mampifamadika ny kodiarana amin'ilay secours ao indray izany lahy ry sedrako. Aleo aloha alaina ny ranon'i ramose dia miomàna ialahy ry sedra fa hiasa mafy indray aho. Hum, nanahoana lesy izy tao seza fa toy loza ny lahy mihanahana eo fotsiny aleha zalahy ty Ah, ah, ka le kodiaran'ilany ao aoriana no nena ny rivotra ramose a. Zany ve ty? Eh, eny ramose. Ah, ah, ka mety vaky zany e. De tsy maintsy miasa indray aloha zany lahy zoko. Sady tsika ty efa lasa lavidavitra ka tsy misy hevitra intsony ny hiverenana. De tonga ary de avoay ny fitaovana anoloana an'io e. Haingana lahy. Mba tena tsara kosa letsy ry sedra ny vokatra azo tamin'ity taom-pamokarana ity a! Marina letsy raha tsy tena hipoka mihitsy ity camion ity ko! He! Hum! Zany marina de vatran'le rangahy ty mijery arery namatratra an'ireto vokatra ireto ao anaty fiara. Tsy mba niangaviany akory ireo olona teo fa de nampiresahany fotsiny. Avy eo de nasainy nandeha fotsiny. Eh, mahereza lesy ry sedra. Hum, tena mba tsara marina aloha ny vokatra fa ny famatrarana azy ireto izao no raharako. Fa hono aho ramose? Hum, ahoana lesy a? Le olona teo ireny zany de tsy mba afaka ny hanampy ahy mihitsy. Eh eh, tsy mianaka endreo alah a! Sady tsy asan'ireny intsony le ty izany famatrarana izany f'efa an'lah zany e, anjaran'lah zany fa ataovy a! Ka tsy zany anie ramose fa toa betsaka loatra ireto izy e! Marina mafy tsy ho taraiky eto tsika anio, mba marina moa e! Hum, vita foana letsy ry sedra fa aza matahotra ialahy a! Sandry ben'lah reo ataon'lah inona fotsiny e! Hehehe! Aa, andraso ary aloha e, hihinana goûter kely tsika sy ialahy a! Sady efa tena mba mahatsiaro noana koa lesy zany ry sedra, zay a! Andraso aloha atsoriny ireny raha mba efa niverina ihany izay na tsia e! Sady ny andro koa teo toa efa mandroso hariva ihany. Oay, toa tsy mandeha izy izany. Sao kosa ary dia maninomaninona any ary ireny e? Sa mbola any amin'ny toerana tsy misy réseau? Hum, aleo hiverenana antsoina indray hoe. Ha, njany kosa fa efa misaonina ka. Allô? Dia ahoana rangaha? Niantso anao aho teo dia mbola tsy nandeha ny findainao e. Hay ve? Ka inona vaovao? Ka za aty efa tsindrin-daona mihitsy miandry vaovao avy any aminareo ko. An? Zany ve? Dia mety amin'ny firy any ho any izany nareo no higadona aty? Eny ary e! An? Angaha moa misy hevitra izany fa tsy maintsy izay izany no ataoko, aty izy no matory e! Ie, ao fanamboarako fandriana ato re izy e! Ah, izay izany fa rehefa mba akaikaiky dia antsoy ihany aho sao dia resy tory ato an! Mirary soa e! Mbola an-dalana hono ry zareo amin'izao. Hum, tsy maintsy mbola miandry ny fahatongavany eto aho izany. Mhm. Aleo aloha jerijery fahitalavitra eto fa sao dia resy tory eto aho sady vavahady koa ity mbola hovainako. Oay, maraina sady marina ity ny andro. Efa ho mazava be ny ao ivelany ao izany e. Ny varavarankely koa moa ity toa fitaratra avokoa any ka tonga dia mazava be ny ato an-trano. Hum, tena mahatsiaro ny tenako ho reraka mihitsy ange aho izany e. Asa indray re izay zavatra ampanaovin-dry zareo androany. Hum, hum. Hay marina moa ka mbola hamoaka an'ilay vokatra nalainay tamin'ny mangamily omaly iny indray androany izao. Tena mbola tantara be indray izany. Efa alina mantsy ilay omaly iny ka nandrasana androany maraina vao ampidinina ny entana. Orisetra! Ody letsy ny setra! Ohatra e! Angaha le ty dia mbola matory foana hatramin'izao a! Ny olona izao efa avaiza sy avaiza daholo. Elah ty toa manoatra noho ireny patron ireny a! Ka tsy izany kosa ange ramose fa Fa tsy izany ahoana e? Reraka loatra ange aho e! Izao vao tena tsapako ny havizanako. Ae e! Efa haiko indray izao ny tian'lah hahatongavana eo an! Izao e! Miherena teo alah an! Sao dia hampitabataba vao maraina eto indray alah ty an! Iza no heverin'lah fa hampidina an'ireo vokatra ireo ka! Iza izany indray? Izay fa dia mandalova ialahy ao amin'i madama ao an! Ao an-dakozia ao izy dia ao ialahy maka ny sakafo maraina an'lah fa za aloha andeha hamoha an'ilay trano fitoeram-bokatra. Dia tongava any lah rehefa avy eo fa andamindamina any aloha. Azon'lah ve izay e? Izay fa any aho miandry an'lah a! Hum. Mitsangàna lesy ialahy ry sedra. Tena marary ahy mafy ange izany vatako izany marina e. Mbola ho avy lesy ry sedra ny marainan'lah. Kodiaran-tsarety io fiainana io ka ny ambany tsy maintsy mbola ho ambony. Enao ty rangahy ty dia tsy ampy fetsifetsen'le sedra iny. Hatray? Zay dia mody nilangolangony teo dia namela azy tsy hiasa hariva ihany koa. Sss! Ny anao koa izany ramatoa a! Inona e? Za zao a tamin'iny vao saika hampanao zavatra hafa azy mihitsy saingy ny hamaivanan-dohanao no betsaka e! Aa, zao kosa e! Aleo re izy handeha kely aloha androany e! Tsia, sady tsy atao eo imasony fa omaly alina anie ilay zalahy iny dia efa hitako tena efa reraka ramatoa ty e! He, sady zao koa anie e! Betsaka anie ramatoa ty ireo vokatra ireo e! Hehehehe, sady amin'izay koa rehefa isika roa kely ireto no ato an, dia mba manao fetifety kely tsika aloha ato anio amin'ny fahatongavana sy ny fitombon'ireo vokatra ireo e! Sa ahoana ry Voahangy malala a? Tsy mahasosotra. Hariva indray ity ny andro marina. Tena mbola tsapako reraka mafy aho izany. Toa vao maika aza toa savolaina avokoa ny tenako manontolo. Tena hafahafa mihitsy aka. Nitarika ho aretina ho ahy mihitsy marina ilay asa nampanaovina ahy omaly iny sy ilay ankeo maraina. Nefa ange na fanafody aza tsy misy akory e. Za koa moa ity tokan-tena ka tsy misy afaka hoe hitarainana akory. Hum, andraso aloha tenehana vetivety ilay tambavy eo sady ny afo koa ity mbola tsy lany. Dia mba tsy manahirana intsony. Zay fa voataingina ity. Ary aleo aloha mitsotsotra kely mandra-pahavitan'ity ka. Hum, raha sanatria moa izany ka maninomaninona rery eto aho dia mba ahoana ka? Hum, matoky ny fitantanan'ilay ray tsy toa ary mino aho fa tsy hisy mihitsy izany e. Fa zaza marina ange te hahita ny fitia e. Toa lasa any amin'izany foana ny saiko nanomboka tamin'izaho nahita azy voalohany. Mba maro ihany ny tovovavy efa nandalo teo ambany masoko fa hum, hafa mihitsy fitia ka. Na bika manendrika na hoe toetra. Babony avy hatrany sady ny foko. Ohatray marina. Toa ilaozako manonofy eto fotsiny izy izany. Hum. Andraso aloha jerena ilay tambavy fa efa vita kosa angamba izay e. Ô ry Voahangy a! Ô ramatoa ty a! Ahoana re? Mbola te an-dakozia aho e! Ohatra. Fa ahoana e? Ah, ka izao e. Ah, andeha hanara-maso kely ny any an-tsena any indray aloha fa sao dia misy manao atsirambina any ka hanahirana ko. Ie, mety mihitsy izany e. Fa inona hoa zato mahadodona anao miantso ahy e? Sa izay fotsiny? Ah, izao kosa e. Mba afarako kely ianao an. Sao manko tsy ho tratrako eo i Sedra rehefa miverina eo. Dia apetrako aminao izay zavatra tokony hataony androany e. Mety ho hariva be mihitsy manko vao tonga fa mbola misy taratasy ataoko izay kosa aloha e. Hay! Aha. Fa mbola taratasy inona koa izany mbola karakarainao any izany indray e? Fa angaha moa tsy efa vitanao tamin'ny herinandro izy iny? Hay marina moa ka mbola tsy notantaraiko anao fa mbola nahemotra amin'ity herinandro ity indray hono ko. Hay e! Ka mbola tsy tao kosa anie ilay olona misahana azy e! Ohatry ny tena mila voatsiary ihany ry zalahy tompon'andraikitra ao amin'ny birao ao mantsy ka tena mandreraka a! Mba lalina koa izany rangaha a! Fa inona aloha ilay saika hanafaranao ahy momba ny sedra izay e? Hay ve ka zao ramatoa ty a! Rehefa mba vitavita izay zavatra ampanaovanao azy a, dia mba asaivo alamindamina ilay ao amin'ny trano fitoeram-bokatra ao e! Ary raha mbola misy ny fotoanany dia mba asaivo sasany koa ilay camion ao ka! Marina e? Eny re rangaha, sady tsy maintsy apetrapetraka avokoa aloha izay zavatra tokony hataony anio e! Tamin'ilay omaly iny aza efa tsy fidiniko. Ary andraso ao amin'ny efitrano fihinananao amin'izay aho fa efa vita koa anie ny sakafo marainantsika e! Eh, misaotra e! Tena saika maty aho marina tamin'iny alina iny e. Zao azy ity dia mitsangana tsy satry fotsiny. Tsy maintsy mampilaza an-dry Madama sy Ramose amin'izao aretiko izao dia haka avance kely amin'ny karamako aloha hividianako fanafody. Sady izao mantsy ka hitombo indray izany aretiko izany ka asa hanjo ahy. Hum, na hanaiky ireny na tsia dia tsy maintsy hijanona kely aloha mandra-pahasitrako sady zoako koa nge izany e. Fa toa hitako eto indray ny havalin'ilay ramatoa iny ahy. Tsy miraharaha izay mety hitranga any aho rangahy fa amiko dia zava-dehibe izany fahasalamana izany ka tsy tokony atao ambanin-javatra mihitsy e. Ohatray marina. Mavesatra mafy izany lohako izany sady ohatran'ny mitady ho fanina koa ange aho izany e. Ah, aleo mihitsy aloha haka sisitsisiny eto mihitsy ka. Ay, kay, tena marary aho marina e. Andriamanitro ô, ampio ahy. Raha tsy resaka devoir aloha, hum, tsy mba andeha ho any amin-drareo any mihitsy aho. Na ny miresaka amin'iny mamany iny aza mahakamo ahy. Tena tsy rariny mihitsy nama ny ataon'i Voary iny ka. Ny herinandro voalohany ity ho tapitra ihany, izy tsy hita hoe ahoana na ahoana. Tena mandreraka mihitsy ka. Izy koa nefa antsoina tsy azo mihitsy. Oay, ka tsy hisedra ve itsy mipetraka etsy amin'ny sisin-dalana be ity e? Manenina ary izy izany. Ah, ohatry ny hafahafa. Andraso mihitsy atonoko eny. Ie, dia izay voalazako anao izay ny momba ny sedra fa... Fa tena tsy afaka niala tsiny taty mihitsy izany ilay zalahy iny e! Hein, amiko dia fanaovana tsinontsinona anay tsotra izao mihitsy izany. Tena tsy ekeko a! Izany haratsian-tsaina sy tsy fahatokisan'ilay ramatoa ity marina. Raha mbola afaka nakaty izy ry mama voary dia efa tonga teo fa izay efa nolazaiko anao teo izay e! Hum. Izy ary izao tena hafahafa mihitsy. Mbola nasaiko niandry ahy eo amin'ilay toerana nahitako azy iny izy aloha dia avy eo izay manantona dokotera. Niangavy ahy fatratra izy mba hampitaiko aminareo ny fialan-tsiny fa mbola ho aty hono izy rehefa tsy maninona. Ohatran'ny miseho milay koa anie ity kalakely ity izany e. Toa moramorainao ery anie izany ry fitia e. Eny e, tsy maninona fa misaotra nampilaza e. Dia raha ilay momba ny voary indray dia tsy fantatro intsony izay fandaharam-potoanany any e. Eny ary fa dia ilaozako aloha izany ianao e. Mandra-peo indray a. be Sedra raha vao nahazo an'ilay fanafody. Fatigue générale hono mahazo azy hozy ny dokotera. Ary irahana diso tafahoatra. Ndre. Mampalahelo ery ity izy marina a. Tsy misy na dia tamingan'olona iray aza mba manaraka azy aty. Raha tsy nisy azy izany dia mba nanahoana re e? Tsy havana tsinontsinona araka ny fitantarany tamiko sady lahy tokana rahateo izy ary efa maty avokoa ny ray aman-dreniny. Aleo aho aloha hiteny amin'ny dokotera dia ndeha hody hikarakara ny sakafony ka. Ohatra, iza koa ary izany miantso izany? Allo? Aie? Hay ve voary e? Salama tsara akia fa ndry no tsy henoheno mihitsy. Miantso aho dia tsy mandeha ny telefaonina ndry. Ah? Ka tsy ho tratrantsika anie akia iny devoir iny e. Telo herinandro fotsiny ny fialan-tsasatra nefa ny herinandro voalohany azy ity efa tapitra. Ah? Fa olana inona akia? Izany ve? Mampalahelo izany ndriko. Ah, dia mbola tsy fantatra mihitsy izany ny fiverenan-dry e. Eny ary fa tsy manina fa ezahana etelo atao ihany e. Tsy misy isaorana akia fa courage ndry a. Ok. Tena resy tory be aho marina. Oadray, hay moa za ty ka aty amin'ny hopitaly. Tena mavesatra mafy izany lohako izany marina. Oay, ary hay nasiana sérum mihitsy hay marina. Ary mety tena henjana be mihitsy ange izany no nahazo ahy e. Hum. Zay vao tsaroako fa hay moa fitia no nahita teny an-dalana tamin'izaho ho any an-dry patron iny dia izy nitondra taty. Fitia. Dia naka izy. Eh, raha tsy nisy azy aho zany dia mba taiza ny nifarako e. Mahatsiaro noana koa ny ange aho zany e. Eto koa moa tsy mba misy olona azo mba hoe anontaniana fa dia za rery ny mihidy ato an'efitra ato. Dia ahoana re zany e? Za ty moa tsy afa-mihetsika eto nefa aleo miandriandry kely fa tsy efa ho avy eo koa ve zay ny dokotera e? Mba efa nanahoana ary izay sedra tao? Araka ny tenin'ilay dokotera farany teo dia efa tsy dia maninona hono izy fa mbola manaraka traitement fotsiny. Ora tokony hisakafoanana izao. Andraso tonga dia hiditra fa efa taitra koa izy izay kamba ka. Efa nanahoana ianao izay ry Sedra? Ah, izy kay no namono varavarana teo. Avy izy dia nanatona ary nipetraka tsy ampisalasalana eto tongom-pandriana. Tena midobodoboka mafy izany foko izany. Izy koa moa mandinika fatratra. A? Eh, zao sisa e. Eny e, fa efa tsy maninona fa ny lohako fotsiny mbola tsaroako tena mavesatra izany. Izany e? Mhm. Fa na izany ary aloha misaotra anao ary fitia fa raha tsy nisy anao angamba dia efa tsy haiko intsony izay nifarako e. Hay e, ianao koa izany. Izay hasalamanao tsara aloha atao e. Adidiko amin'ny mpiara-belona amiko no nataoko. Noharian'Andriamanitra mantsy tsika zanak'olombelona mba hifanampy sy hifamonjy. Midera tanteraka ny hatsaram-ponao ary fitia. Fifanampiana re ny fiainana e. Ary ao aloha mimerena misakafo fa efa noana ery izay ianao e. Oay marina. Noraisiny moramora ny sandriko. Zahay. Ao, ao mihinana fa efa henonao ery izahay ianao io. Dia mazotoa homana a. Misy desera kely nentiko koa reto. Dia tena misahirana amiko mihitsy re izato ianao ry fitia. Tena tsy voavaliko ny soa ataonao amiko fa ao le Andriamanitra manan-karem-pahasoavana hanonitra an'izany e. Eny hoa e! Dia anao amin'izay ny sakafonao fa hangatsiaka eo indray anie io e! Eny re ry mademoiselle, sa moa efa madama? Tena any dia tsy hita marina ilay sedranao rangahy ty a! Fa sedrako ahoana koa ramatoa ty a? Ah, variana amin'izany kalakely izany angambako. Nefa anie ilay kalakely ka metimety ihany ny fijeriko azy e. Mba tsara bika ihany ny fijeriko azy. Raha hoe mifanadala any dia mba ataony inona koa ity izay bandy tsy anino tsy aninona iny e? Tss! Sady tsy misy ataony tsy misy azo antenaina ny aminy. Ianao ty koa dia miditra lalina amin'izany ramatoa ty a! Ka marina izany. Aza miraharaha an'izany ianao fa esorintsika amin'ny karama ny andro tsy iasany, izay ihany. Ie, marina mihitsy izany sady tsy vita moramora mihitsy ny asa izay tsy vitany hatramin'izay a! Hum! Tsy misy ilana azy raha izay iny fa miseho manao tsinontsinona antsika mihitsy fa mody iny kalakely iny no no ialany vokony eo. Fa izao tokoa aloha ramatoa ty a! Hum! Sao dia mba misy fifandraisana manokana amin'izy anankiroa ireo ka. Hum, ny hitsikitsika manko tsy mandihindihy foana fa ao ne raha e. Si! Marina e. Ehi! Dia inona indray izao no tianao hatongavana amin'izany? Ka... Hoe mpisakaiza ve? Zavatra tsy hitombina mihitsy izany re rangaha sady amin'ny fomba ahoana? Lehilahy sady tsy kitay no tsy vary maina iny ve? Tsia! Izany koa moa dia mampiady hevitra erantsika eto ko. Aa, Tonga dia manasa tanana tsika raha miandry ny misakaizakaiza aman'olona any ny adala, zay ihany. Ee, nefa dia ahoana aloha ireto asany e? Iza no hahasolo azy? Tsy aleo aloha ve rangaha mody tambatambazana ihany a? Sa ahoana hozy ianao? Shh, le ramatoa ty koa. Ny olona mitady asa be dia be anie. Ee, aleo aloha jerena tsara izay tena fikan'ny adala e. Haintsika foana izay atao azy eo. Ah, fitia misy zavatra tiako hanontaniana anao ty raha hoe ohatran'ny hoe tsy mahadiso Ahoana izay ry Sedra? Apetraho ny fanontanianao fa mino ahy e! Aza hitako marina ka ilay neritreretiko no ambaran'i Sedra eto. Fa aza gaga anefa aloha ianao ry Fitia a! Toa mitaintaina indray aho izany. Midobodoboka be ny foko. Ka izao e, hatramin'ny nahafantarako anao ary Fitia dia Tsapako fa misy zavatra tianao tratrarina izany e. Eh, sedra, tsy azoko. Ay, ka zao ary e. Hein? Eh, fitia ô. Eh, dia tena fiantrana sy fanampiana marina ve no nahatonga anao hanao an'izao rehetra izao amiko e? Mba lasa ihany mantsy ny saiko fa zay izay mahantra itony ve dia mba misy mpangoraka ihany? Aza atao mahagaga aloha ny fanontaniako fa mba manitikitika ahy fotsiny ka ilako valiny aminao raha sitrakao. Niondrikondrika marina Sedra, sady namokona tsimoramora ny ratsan-tanany. Efa fantatro ny tiany hatongavana na dia na dia hoe ataony ankolaka aza nefa eh, Sedra, efa voalazako anao ireny ny ry Sedra ny tena antony e. Sady nahontsa loatra ianao. Maika moa fa mbola nampianao ny tantaram-piainanao? Eh, fitia, ankavitsiana ange ny olona manana toe-tsaina toy ny anao izany e. Eh, mendrika ho deraina. Niavaka indrindra teo amin'ny fiainako ny fisianao. Eh, fitia. Hmm? Niondrikondrika kely indray marina izy. Sady lasa tera-tsemboka vetivety teo. Ah, fitia, diso, diso ve ny foko raha hoe toa ka hoe Avy dia tonga teny aminao ny nitoraka. Tia anao ary fitia. Serisedry. Hmm. Toa tsy hitako izay ambara aminao amin'izany koa sady. Azo omena tsiny ary fitia. Mitepo anao ny foko. Ny herinandro nifaneraserako taminao dia ampy nahalalako ny toetranao. Raha mba fantatrao koa ny herisetra fa za koa ny ka resinao. Nefa tsy mety raha tonga dia hamaly avy hatrany fa hmm, aleo mody mampifila kely na dia efa ahitany-pitiavana koa aza. Eny ry sedra, voaraiko ny hetahetanao fa aleo aho aloha handinika kely fa tampoka be tamiko e. O rangaha, hatramin'izao anie ka mbola tsy heno ihany sedra e. Tena manao izay mahatezitra mihitsy ilay zalahy iny a. Ny sakafonao re anona fa tsy maintsy miverina eo foana iny e. He, angaha moa adinonao fa rahampitso anie faran'ny volana e. Mm. Rahampitso ihany iny dia tsy maintsy higadona eo. Ay, Zay. marina moa. He, he, enao ty. Oay, misy miantso aho marina. Ao e. Fa izy izany e, ha? Andraso e. Ay, voary re ty a. Ka raiso haingana aloha ramatoa ty mba hahafantarana izay vaovao any ihany a. He, he. Eno a. Allô? An? Manao ahoana ndriko e? Ndry, fa misy inona e? Aza mampitaintaina eo moa fa mitonia tsara aloha dia ambarao an'i Neny e. An? Andray kosa, fa angaha niady nareo? Dia tsy azo alamina mihitsy izany? Ndry, fa ny masonao mihitsy ve no nahita an-dry zareo e? Mitonia aloha ndry ry voary a! Tsy misy resaka reto zany fa afohizo izy! Zay! Zany a! Dia midia amin'izay aloha fa sao manimanina any ndry a! Allô? Allô? Tena tapaka ity marina. Fa misy inona e? A? Aa, loza rangahy. Loza inona e? Aa, tapaka ilay antso teo e. Sao re dia mba manimanina any iny zanako iny e. Mba marina e. Ianao koa izany ramatoa ty. Mitonia tsara aloha ianao dia hazavao tsara amiko fa tena tsy misy azoko mihitsy anie izay lazainao e. Maninona hoe voary e? Loza e. Fa loza ahoana e? Ianao tsy miteny akory ko. Tsy izany hono rangahy fa tratran'ny nampiaraka hono Jonia ilay sakaizany. Izany raha tsy mitomany ery izy niantso teo iny. Ary tsy haiko hoe inona ny olana fa tamin'ilay izy niteneniko hoe mody iny dia tapaka ilay antso. Mhm, dia maninona nefa e? Aza hitako aza mahita rangaha fa sao dia mba hamofo andry e iny zanako iny marina e. Tsy hitako intsony ity izay atao. Mhm. Izao mihitsy le mahavoa anareo vehivavy tony ka, marina moa e. Maninona izao raha hiverenana intsony izy fa tsy eo ianao no menahena fotsiny eo. Antsoy izy. Aa, mbola tsy nampiditra fahana re aho fa omeo ahy aloha etsoko ny an'ny findainao raha ohatra ka misy fahana ny anao a. Dia inona koa izao no mahataitay bombina anao amin'izany eo? Inona? Tena tsy nitondra sy volana kibo marina ianao mantsy ka miteny toy izany a. Eky ny anao efa Allô? Orfitia, dia tena tsy namela anao mihitsy aho mantsy raha tsy niaraka misakafo aminao a. Sady amin'izay indray tonga dia restaurant mihitsy no tonga dia nitondranao ahy. Tena sambany aho marina mba niditra an'itony trano itony ary tsy mba nieritreritra an'izany mihitsy. Izany ve? Tena marina ve izany e? Ny tena marina re dia... Hoe ahoana? Rariny aho raha toa ka hisafidy izao satria zava-dehibe no ambarako anao anio. Sady za koa anie sedra tsy dia mpandeha amin'itony firy e. Izany ve? Ie. Tsindraindray amin'ny fanasan'olo ireny ihany vao mba maka aty. Dia ho eny sa tsia no ambaran'ny fitia amiko eto anio? Tena ohatran'ny matahotra indray aho izany marina ka. Tena niova tampoka teo marina ny endrik'i Sedra. Sedra. Sedra? Aa, ahoana ry Fitia? Toa lasa amborona tampoka teo re ianao e. Sady tsy henonao akory izao izay nolazaiko teo. Aa, aa, ka tsy izany re ry Fitia fa nisy zavatra nahalasa ny saiko kely fotsiny teo a. Dia inona indray izao no nahalasa ny sainao teo ka? Sady ataovy ihany aloha ireto sakafo fa toa tsy mihetsika mihitsy anie izany e. Eny re e. Raha ny sakafo anie ho lanintsika foana fa hono oa. Hmm? Mety amin'ny firy marina tsika nody ry Fitia. Ehe, ny sedra koa izany. Ny resatsika aza tsy vita akory dia nody sahady no mamaika. Hmm. Raha mba fantatro mantsy ry Fitia fa tena mitaitaina mafy mihitsy ingahy io e. Ary midobodoboka tsy mijanona ny foko miandry izay valin-teninao. Ah, Fitia. Hmm? Eny e, na mijanona aty aza ange tsika dia mety amiko foana rehefa miaraka aminao e. Sa ahoana hozy ianao? Sedra koa izany dia mivazivazy. Izany ve? Fa zao re ry Sedra. Ah, Mino anao ary Fitia. Zava-dehibe ny antony hanasako anao aty raha eny e, mety efa fantatrao mantsy ny antony izao dia mikasika an'ilay fangatanao tamiko tamin'ny herinandro iny. Voalohany indrindra aloha dia miala tsiny aho raha izao vao afaky ny hamaly anao ry Sedra. Mhm, tsy misy tokony hialanao tsiny izany ry Fitia. Zava-dehibe mihitsy mantsy ny fangatahako taminao iny ka rariny loatra ny anao. Ka zao ary no izy ry Sedra. Mihaino anao ary Fitia. Mm. Rehefa nandinika lalina aho mm. dia tapa-kevitra fa hanaiky ny ah, fangatahanao. Ah, ah, zany ve ry Fitia? Ie. Ah, ndray marina. Tia anao ihany koa ary Sedra. Vonona ny hiara-dalana aminao aho. Na ho mora na ho sarotra. Andray. Avo ny lanitra ka tsy takatro ry Fitia. Eh, tsy hitako sy azoko anehoako ny hafaliako marina e. Eh, nefa ange ry Fitia. Aza tohizana intsony fa fantatro e. Ny amin'ny hoavintsika ve no mampanahy anao? Aza matahotra fa rehefa sitrak'ilay mpahary ny fiarahantsika an, dia tsy maintsy ho tafavoaka foana tsika. Tsy maintsy tafavoaka ho mpandresy tsika fa minoa ianao. Eh, Fitia. Hmm? Tiako ianao. Sedra, za koa tia anao. Ataoko ahoana re izao ny fomba ilazana ny voango hoe any amin'ny hopitaly voary e? Tena raharahako tiako. Ary aiza ary izy e? Aa, aleo aloha jerena mihitsy ka. Dia aleo resahana amin'ny lama fa sao dia hahita loza eto aho. Mety any an-dakozia any angamba izy izay ka. Ary aleo tsy be resaka koa fa ny fotoana koa mandeha ihany ka. Hum. Andray, hay ve ianao ato ihany ry Voahangy a? Hum. An? Fa ahoana? Ah, ka nitady anao aho teo ko. Angaha ianao mitady ahy a? Ohatray. Mbola mikarakara an'ity laoka ity re aho vao avy novidiako teo mantsy izy ity e. Hay ve. Ie, fa ahoana rangaha? Gaga aho mantsy mahita an'i Monsieur Rivo mba maka aty an-dakozia a. Ah, ah, zao ramatoa ty a. Mipetraha mihitsy aloha ianao e, mipetraha mihitsy aloha. Fa misy inona re? Mipetraha hoa aloha fa misy inona ahoana ary? Lazao haingana fa toa ilaozanao misafosafo loha fotsiny. Ka zao re no izy aloha e. Mila mandeha zao dia zao tsika sy Fa ho aiza isika e? E e, za moa vao hanambara dia efa tapahanao indray ny teniko ko. Hay, hay, tohizo ary e. Ianao koa ohatrinona mampitaitaina ahy fotsiny ko. Ka tsy izany fa izao e. Nisy antso an-telefaonina hoa teo nilaza fa marary any amin'ny hopitaly be any Toamasina hono voary e. Andriamanitra ô, inona re ity lozam-baranao rangahy ity e? Teo ko. Izaho indray le ramatoa ty. Fa naninona ny zanako e? Dia ho faty ny zanako marina. Andray re. Ay, mbola tsy izany re, izay indray ianao. Mitonia aloha ianao dia miomàna fa hanainga izao dia izao ny antsika e. Andriamanitra. Ohatray marina. Toa tsy nahetsika tampoka teo intsony Voahangy. Zay aza le efa nahiko. Hum, tena torany ity marina. Fitia no ato amiko. Tsotsotra tsy mba toy ny any aminareo e. Dia tokantrano kelin'ny sedra e. Hainy ery ny mandamindamina azy. Ohatran'ny tsy mampino hoe izy irery mitoetra ato. Maninona koa izao ny any aminay ka? Za aza gaga be fa toa ohatry ny trano misy mpikarakara mihitsy izany. Angaha hita fa mba atao izay hampilamina azy e. Ty no hany sisa amin'ny lova mba napetrak'i Dada sy Neny ary fitia dia mba kolokoloiko tsara. Fa malalako ity izao dia tsy misy zavatra hoe ho azo aroso akory. Nefa sambany vao mba tonga taty amiko. Humm, ary maninona moa ry fitia raha hoe rahariva ianao vao mandeha? Amin'izay mantsy dia mba misakafo aty amiko ianao sa tsy mety izany hozy ianao? Raha ny tiako izao dia mba mijanonjanona kely aty mihitsy. Izay mihitsy ka. Ny hariva vao mody saingy. Saingy ahoana indray e? Ka mbola manana fandaharam-potoana kely izay nge aho amin'ny roa e! Dia tsy afaka ny hijanona. Misy devoir ataonay izay mantsy any sady androany izay no mamarana an'ilay izy dia ilaina ny fahatongavan'ny tsirairay. Ah, hay ve? Ie. Hmm. Dia amin'ny firy izany ianao no handeha? Mm, tsy maintsy mbola hiverina any an-tranonay aho rehefa avy aty aminao fa ny fitaovako aza mbola any daholoko. Aleo fa amin'ny 11 any ary aho no mandeha e. Ary aza matahotra sedra fa hijery fotoana aho a. Dia amin'ny manaraka aho misakafo aty amin'ny malalako a. Eh, eny re ry fitia. Ary aleo aloha angamba ny andeha hividy zavatra mba ho tsakotsakoina sy hialantsika hetaheta kely e. Ohatran'ny vokisako resaka eto fotsiny mantsy ianao ko. Mm, aza misahirana re a. Sa andraso ary dia miaraka makany tsika roa e. Sady tsy tiako koa mijanona rery eto fotsiny ka. Tsy tamana sahady nga hono ny malalako. Eny ara fa sady mba miaraka mandehandeha kely koa zany tsika. Ay, sedra koa zany e. Tonga aty Toamasina ihany marina an! Soa ihany fa mba tsy nanino ny voainga. Ha! Tena loza ity fa tsy zakan-dramatoa mihitsy ny naheno hoe aty amin'ny hopitalin'i Toamasina ny voary. Ha! Inona re no mety hitranga raha sanatria maninona maninona aty voary e? Asa angamba izay hahazo an'ity vadiko ity ka. Marina hono. O rangaha, Ahoana efa tonga aty amin'ny hopitaly ange ity isika izao fa aiza no misy an'i Voary e? Aa ka araka ny filazan'ilay dokotera niantso ahy iny anie dia any amin'ny rihana faharoa e, any amin'ny varavarana faha-114 hono no misy azy kosa anie e. Tena manany amin'iny zanako iny aho rangaha, mba marina e. Mba mitonia aloha ianao e. Raha sanatria manimaninona iny zanako iny dia aiza ny tany alehako e. Io indray ilay ramatoa ity. Mitonia aloha ianao dia aoka izay io ranomasonao io. E, tsy azo itabatabana anie aty amin'ny hopitaly e. Jereo anie raha tsy aty amintsika daholo ny mason'ny olona e. Tsy nitondra ny sivy volana kibo marina ianao dia manao an'izany. Fa avy tonga antsika anie iny rangahy ity. E, e, ny fotoana ity mandeha any fa aa, andraso aloha e. Aleo aloha anontaniako iny mpitsabo mandalo iny amin'ny efitra iny fa izay angamba no mety. Itsika ity efa tafakatra aty amin'ny rihana faharoa ihany. Ary mipetraha aloha ianao etsy. Eo ianao fa ndeha hanontany an'izay misy amin'ny voary vetivety aloha e. Mipetraha aloha ianao eo. Mandehana ary e. Faingàna ianao fa efa mitaitaina mafy ery aho izany ka. Eny hoa, andeha vetivety aho fa mipetraha aloha ianao eo e. Enga anie mba tsy haninona ilay zanako. Raha misy mahazo azy aloha dia tsy ataoko vita mora mihitsy e. Hay ve ha! Etsy amin'ilay varavarana nivoahan'ilay dokotera teo iny hoe ny efitra misy azy e. Iny ihany hoe ny mpitsabo nandray azy tao ko. Zany? Mhm. Eh, dia ahoana hono rangahy? Tsy naninona ve hono voary e? Ka namono tena teny an-dranomasina hono izy. Eh, ah, Dia tsy maninona ve izy hoa? Ah, nalaky voavonjin'ny olona hono izy ka eh, izao izy naterin'ny olona taty amin'ny hopitaly izao e. Dia sady mba nampiarahan'ireo olona namonjy azy tany koa ny poketrany izay efa nipetraka teo ambony ranomasina dia izay no nahafahan'ilay dokotera niantso antsika teo iny. Fa mbola tena tsy mahatsiaro tena izy ao an. Andray. Ah, afaka mijery azy moa isika fa mba mila tony fotsiny kosa aloha ianao raha matoky. Andray. Andao haingana ary rangahy ho jereny voary izany a. Dia ahoana re ny mety ho toy an'izao e? Tsy te hanakivy an'i Voahangy mihitsy aho ka, marina moa. Inona re izao no mety hiseho ato androany e? Herinandro maninjitra mahery ny iray andro aho izay no tsy niasa. Angamba tena horoahan-dreny mihitsy izao ka. Tsy raharahako rangahy izay ataony any a. Amin'izay koa dia mba afaka amin'ny fanandevozana koa. Nefa dia ahoana ny fivelomako e? Fa nahalasa saina ahy koa ilay tenin'i Fitia iny e. Mialà ao hozy izy fa tsy mahasoa anao intsony aho. Raha izany anefa no tanterahina dia inona ny hivelomako indray? Raha hitady asa hafa anefa dia ho aiza amin'ity diplaoma kely? Izay mahasoa rangahy ataon'Andriamanitra. Ary aleo aloha ampanenoana ny sonnerie fa efa tonga koa aty. Hum, fantatro indray izao ny fisafoaka amin'i Madame Voahangy iny ato a. Ohatray marina. Ary toa mbola tsy misy mivoaka ihany e. Andraso aloha ampanenoana indray. Hum, sao mba tsy misy olona kosa ary ao e. Aleo aloha andrasana eto ihany ka. Nefa ange dia fotoana maha eo azy mivady izao fotoana izao e. Aleo mihitsy rangahy asiako fipetrahana fa tena reraka mitsangana eto fotsiny aho. Roa volana izay nivoahan'i Voary hopitaly. Dia roa volana ihany koa no namparary an'i Voahangy. Ah, tena sahiran-tsaina mihitsy aho amin'izy mianaka ka. Aiza ve dia samy manana takaitra avokoa na i Voary zanako na i Voahangy. I Voary lasa manan-kilema, i Voahangy vadiko indray AVC hoy ny mpitsabo izany hoe fahatapahana lalan-drà. Ny fikarakarana sy fanomezana fanafody azy ireo no tena manahirana ahy mihitsy. Ee, soa ihany aloha fa mbola eo sedra mba manampy ahy. Dia tena izao ve sisa ny niafaran'ilay ankohonana kelinay e? Tena henjana aloha ny nahazo an'i Voary ka, marina moa. Aiza ve ka lasa malemy tsy mahahetsika am-pandriana. Zay mihitsy le mahavoa ny tanora amizao ka, tsy mba mieritreritra lavitra de zao no niafaranako. Ah, efa vita le rano mafana ramose a. Ah. Sao de misy zavatra ampitondrainao ahy mantsy fa andeha hampiditra fahana vetivety aho. Ah, ah. Eh, tsy misy fa eh, efa nampidirin'ny lahy ao anaty thermos ve lesy ny sedra le le rano a? Ary efa nisakafo voary? Eh, eny ramose a. Mhm. Vao avy nihinana mihitsy izy ary efa nampidiniko vao teo koa le rano fa aleo ary aloha alaiko vetivety aloha le thermos e. Eh, eny letsy a. Eh, de tena tsy miova mihitsy marina ny toetran'ny sedra an. Tena zava-dehibe mihitsy ny vitany tato an-trano tato. Tena mahafinaritra izy ka. Ah, ty ramose ara de andeha kely vetivety aloha. Ah, eny ary e. Ary ah, aleo aloha fohazo ny voahangy ary omena azy ty fanafody tiako. Ah, voahangy a, voahangy. Voahangy a, miarena kely aloha ianao de ao e. Ao aloha, any ty fanafody ty e, ao. Ay e. Ie, ao. Efa nomena sakafo ve i Voary? Ary aiza sedra rangaha? Sa mbola manao raharaha izy izay? Eny hoa, mbola lasa nampiditra fahana any re izy e. Ary hatramin'ny oviana indray moa ianao ity no mitady an'i Sedra raha tsy hampanao zavatra azy kosa e, an? Ny anao koa izany rangaha, tsy izany re fa mba hmm? misy resaka kely saika nataoko aminy e. Raha ny tena marina moa izany dia ataontsika mihitsy e. Ohatra e, fa fa resaka ahoana koa izany ramatoa, an? Hum. Tena betsaka re rangaha ny zava-bitany tamintsika hatrizay. Eny hoa. Te hifona aminy aho fa betsaka ihany koa ny zavatra ratsy sy ny toetra tsy mendrika nataontsika taminy. Tena tsapako tokoa mantsy fa misy fetrany avokoa ny fireharehana sy ny fanaovana tsinontsinona ny hafa eto amin'ity tany ity. Dia izay letsy ry Sedra. Betsaka ny soa vitan'lah taminay mianakavy araka ny efa nambaran'i madama an'lah teo dia mbola mamerina ny fofonana amin'lah lesy izay ry Sedra. Tsapanay tokoa fa misy fetra daholo ny fireharehana e. Ary ho fanoneranay an'izany amin'lah ry Sedra dia izao letsy a, hosoratanay mivady amin'lah tsy misy arakaraka ny tany any ambanivohitra any Mangamila. Le nandehanantsika naka vokatra farany teo iny letsy izany a. Ah, ndray marina. Dia tena nibaboka ny tsy nety nataony izy mivady. Tena mba vokatry ny fon-dry zareo ary ve izany sa hoe tetika hampijanonana fotsiny? Ah, voalohany indrindra aloha ry izy mivady dia misaotra anareo aho. Ary mamela ny helokareo koa e. Ny valifaty tsara indrindra hono dia ny famelan-keloka e. Ah, misaotra letsy a. Zava-dehibe tokoa ny fiovam-po sy ny fiovan-tsaina anareo e. Raha ny sitrapoko mantsy dia efa efa ela no saika hiala tato aminareo nefa moa ny fiainana sarotra ary ny fitadiavana asa ihany koa tsy mora dia mbola tafatsanona teto ihany. Vao saiky hilaza aminareo mihitsy aza aho fa mety handeha satria efa hiatrika fiainana amin'izay. Eh, tsy izany mantsy fa efa mba nahatsangana tranombarotra kely iray izay mantsy izay sy fitia sakaizako e. Ah? Ary Dia handeha hiala eto ve ianao ry Setra? Eny marina letsy ry Setra. Dia dia ilozan'lahy eto izany izay. Eny e. Tsy maninona fa ze safidin'lah ihany io letsy a! Ary aza matahotra elah fa tsy ataonay ampiembotra ny zavatra efa nolazainay teo zany a! Eny re ry izy mivady fa aleo aloha hieritreritra kely sady mba hifandinika kely koa izay sy fitia e! Hmm, dia izany ry fitia no nambaran-dry zareo tamiko omaly atoandro a. Izany ve ry Sedra? Mhm. Tena niova izany ry zareo raha izany ko. Fa tsapanao ve hoe Tena amin'ny fony no nilazany an'izany? Hum, tena hitako aloha hoe vokatry ny fon-dry zareo mihitsy ny nilazany an'izany e. Satria na efa nilaza aza hoe mety hiala tsy hiasa intsony dia dia namafisiny tsara hoe tsy hampiova ny heviny hono ny fialako ao amin-dry zareo. Ay. Eh, le amin'le fanoratana an'le tany izany io e. Hum. Nefa dia ahoana izany ry Sedra? Ahoana no atao momba an'le tsena kelintsika? Eh, ka eo mihitsy ange ry fitia no mampiasa saina amin'izao e. Eh, raha ny marina aloha mbola tsy nanome valin-teny an-dry zareo aho fa hozy aho fotsiny hoe aleo aloha hieritreritra. Ah, zao re ry Sedra no hitako hoe Oh, mety eh, a. ahoana akia? Ny tsaratsara aloha dia aleo angamba ianao mijanona any ihany mandra-pahitana izay hasolo anao. Dia amin'izay fotoana izay tsy maintsy hitady olona afaka ny hivarotra any an-tsena aloha tsika. Satria mantsy na za na ianao dia samy tsy afaka hisahana an'izany. Za moa mianatra, ianao miasa any. Sa ve tsy mety izany ry Sedra? Eh, mety ihany aloha ilay soso-kevitrao kanefa ny olana ange dia izao ry fitia e. Hmm? Ny fitadiavana ny olona ho any an-tsena. Mila olona matotra tsara sy azo itokisana mantsy ny asa fivarotana. Eny e. Zay aloha dia marina e! Nefa aza matahotra ianao fa za re no andeha hisahana ny fitadiavana an'izay olona azo antoka fa hoe afaka hisahana an'izany e. Hmm? Tena mety akia izany ry fitia. Ary zay mihitsy ange ny tsy hafozako an'ity malalako ity e. Hmm. E tsy mihitsy aloha omeko bisou kely mihitsy ny malalako. Sedra koa zany dia mahita lazaina foana. Kay! Marary ange izany ry fitia e! Zay dia manongonongo fotsiny. Ka ianao tsina mahasosotra ka. Fa sedra ô? Hmm? Tokony handeha amin'izay aho fa tena efa hariva anie izany andro izany e. Sady tsy efa amin'ny firy izao? Hmm, fa maninona anefa raha mijanona aty ny malalako e? Antso, Bedin'i Neny aty ako. Vazivazy re izany ry fitia fa andao ary za tsisy dia ho ateriko e. De zay re ry izy mivady e. Rehefa mahita olona afaka ny hanampy anareo zany nareo de mba mandeha amin'izay kosa aho e. Eh, eny e, mety lesy zany ry Sedra. Izany hono ramatoa ity fa toa ilaozanao mandefa fisainanao fotsiny indray a. Tena ohatry ny malahelo an'i Sedra indray aho izany marina a. Dia izao ve ny valin'ireny zavatra nataoko azy hatramin'izay ireny? A, a, tsy misy inona re fa izay izany e. Fa izao ry Sedra. Ahoana madama? Aza adinoinao izay mivady rehefa lasa any ianao a. Ah, ndray marina. Toa mampalahelo andray ireto izy. Maninona mafy tamin'ny zavatra nataony ary zareo. Ah, aza matahotra amin'izany re nareo ry izy mivady a. Fa aleo aloha hamita kely an'le asa koa ry izy mivady a. Ay, sady angaha moa lesy misy asa firy ao a. Le fiara ao ihany aloha lesy sasana fa hoentiko rahariva io a. Eny re ramose a. Eh, aiza re ireny fiainako taloha ireny e? Le teo ambany fahohan-dry Monsieur Rivo. Mitsimbadika ity ny tantara. I Madame Vango moa iny nikikisan'ny aretim-poinika nanaraka hatramin'ny ainy. Ary voary zanany indray malemy tsy mahetsika hatramin'izao. Hum, kodiaran-tsarety tokoa ny fiainana ka izany no tsy hanaovan-dratsy a. Roa taona sahady koa izay nivadianay sy Fitia. Mandeha marina ny fotoana. Izay izao efa miomana ny hitsena ny vahiny kely fa azo lazaina hoe tsy misy intsony ankehitriny ny mahory ahy. I Fitia koa moa raha vao nahavita ny fianarany dia tonga dia nandray asa avy hatrany. Ary aiza marina moa izy teo e? Andraso aloha jerena sao mikiry manao raharaha indray. Ah, Fitia! Oh, Fitia ô! Oay, ary miantso any i Sedra izany e. Ahoana izay ry Sedra? Aty an-davarangana aty an re e! Hay ve ianao aty e? Dry, ary inona hono ny ataon'ny malalako aty? Ka tsy misy atao re aho dia mba mikarakara kely an'ireto voninkazo ireto e. Ahoana, misy ilana ho angaha ry Sedra? Mhm. Ok izay fa ianao ange ka tsy mahazo manao reraka be intsony e. Sady efa kely sisa ianao dia ho teraka. Hay, Sedra koa. Zavatra tsy mandreraka anie ity e. Sady za efa rerako mipetrapetraka ka. Hum, andao amin'izay tsika hiditra any an-trano sady misy vaovao ho tantaraiko aminao koa. Zany? Hum. Ndao ary e. Zay. Dia lazao amin'izay ary ny vaovao anao e. Hum, ka zao akia. Mhm. Naray antso avy tamin'i Ramose Riva fa manao tsy metimety indray hono izy ao e. Dia andeha ho any tsika roa rahampitso maraina mba hijery azy. Zany ve? Hum. Mampalahelo izany. Fa raha miserivo izany ne ka lasa marary foana ry sedra e. Hita fa izany mihitsy ko. Taorian'izay nalasan'ny vadiny izay dia lasa mararirary foana izy. Sady angamba koa efa aretin'antitra e. Hmm. Fa vadikely ho any resaka ry sedra. Oh, ahoana indray izay akia? Dia iza marina tokoa moa nataontsika anaran'ity zanatsika roa ity e? Hmm, ah, zao an. Hmm? Raha ny tiako zao raha lahy kely io an. Eh? Dia diary. Hmm. Satria izy no diary nandrakitra ny fankatiavantsika e. Dia rahavavy ka? Eh, dia rahavavy indray dia mba anjaranao ndray ka. Iza zao no tian'ny malalako? Rahavavy kely indray izany a dia atao hoe Mioty. Zany? Izy no hioty ny fifankatiavantsika roa re ry Sedra a! Tena marina tokoa izany ry Fitia ary tena mety e! Dia ny fahatongavany izany sisa no andrasantsika e! Sa tsy izany akia ry Fitia malalako? Izany mihitsy ry Sedra a! Fitia ô! An? Sambatra akia manana anao vadiko a! Tena tsapako hoe feno ny fahasambarako. Mino sy matoky an'ilay fahasoavan'ilay Andriamanitra izay Mpahary sy Mpandahatra ny fiainan'ny zanak'olombelona aho. Sedra voalahatra ho ahy tokoa ireny lasako ireny eh. Izaho koa ry Sedra, sambatra aho manana anao. Tsy kisendrasendra no nahitako anao ary Tsy nanenenako ny tia anao. Zay ilay hoe sedra voalahatra e. Renareo teo Ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Sedra voalahatra. Nosoratan'i Césaire Mysterio. Novelomin'i Rakoto, Faly, miaraka amin'i Oly, Ihary ary Vanintsoa. Nandre feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Iolosoa.